Fa ho an'ny farafangana kosa isika fantatra manko fa amin'ny taom-pianarana ho avy io no hisokatra ny centre universitaire interrégional ho farafangana ho fantatra izany nandritra ny fitsidihan'ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fankaroana ara-tsiansa tany an-toerana. Ny solotenanay ihany farafangana no mitatitra ny andinidiny. Dia tsy misy ny olana amin'ny fanokafana ny centre universitaire interrégional eto farafangana izay iraisan'ny faritra asimosinanana vatovavy fitovinany ary anosy. Io no nambaran'andriamatoa minisy ny fampianarana ambony andriamatoa tonga velo Atanasy Sabosy 28 aogostra teo teto amin'ny Austral Hotel farafangana nandritra ny fotoana izay nanolorany lehibe ny faritra rontota ny antotaratasy momba izany. Efa tsy ampy intsony ilay université. J'ai une urne à me renvoyer par temps, à Tamzou. Que ça tient une farte nous mise, et à qui ça gagne en fartania, à me j'ai une tanoura, à faka manatla, à l'université ratio, pétro que Julio Oterana, que marzania ni lafio, matzara zain. Niena zania vetrani, l'inetoué, fuite de compétences, la fuite de cerveau, il y a Arxei et Fabio. Je vais vous dire que Afaka Niaïaï, la Tienne Zanavitz, la Salavja, Dinamour et Fabio, Arxei, il y a, parce que oui, levier de développement et Arthur, en fait, Michel. Ça, Zanavitz et Zania, nous, et Zanam Tantirana, à Moussof Tourozoa, à Ti, à Mine, ce matin, tu es sacré. Eo amin'ny fitondram-panjakana ny fanarenana izany satria ny ministera ny tatanako dia efa nampiditra azy ireo amin'ny tetibola. Miaraka amin'ny chef de région ny vatopafitovinany ary ny chef de région ny anosy satria iaitolonareo zany no samby miaraka mangetaheta ny fisian'io eto amin'ny eto farafangana ka raha izay ny voalazany ny ministry ny enseignement supérieur izahay anefany mba atanteraka an'izany tokoa dia miangavy ny andriamatoa premier ministre indrindraindrindra ny filohan'ny fahefahanavon'ny fitisanita mba hanaiky ary anampy bebe kokoa ny ministre ny enseignement supérieur sy ny faritra asimasinanana mba atanteraka an'izany université aty amin'ny faritra asimasinanana izany. Misaotra fitondram-panjakana tozanita izay mikarakara ny fia ary anisan'ny zavatra mitadiavin'ny tolom-bahoaka amin'izao fiovana zao aty amin'ny faritra asimasinanana amin'ny avenirany tanora ny fisokafan'ity université ity ka izany de mangataka ny fitondrana ambony izay sy tonga aty moa fa nandefa ny mambro amin'ny gouvernement tanakaty izay tarihin'ny ministre fampianarana ambony mampita an'izao fangatana zao any amin'ny président androzelo izay filohan'ny tetezamita mba izery akaiky faran'izay akaiky an'izao fangatana dia nataona aty amin'ny sud-est zao. Fampasa irana naraka izany ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny mpianatra ho farafanganao amin'ny fisokafany ity centre universitaire interrégional any antoerana ity fa mila ny fiaramentany rehetra nefa izany indrindra fa ireo mpampianatra ny université izay zanaky ny faritra atsimo atsinanana. Mbola ny televiziona malagasy ny farafangana ihany no mitatra amintsika ny atsimo.